Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 6 septambra 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 7 septambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny alin-drano sy ny hamafin'ny rivotra. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy dia hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, mety hahatratra 46 kilometatra isan'ora manakaiky ny tanjona Bobaomby. Hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja 1,6 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana miatoato manakaiky an'i Sainte Marie. Hiovaova ny rivotra ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana aorianan'izay ka ho 19 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina hanonja be indraindray ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona vitsy. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy atsimo kosa ny rivotra any atsimon'i Farafangana amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 18 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny 1,8 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 2 metatra. Ho amorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1,8 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana kosa izany amin'ny fiafaran'ny fe-potoana ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 0,4 hatramin'ny 0,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko fa mety arahana orana tandrifin-drahona ny alina manakaiky an'i Nosy Be. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina any avaratra Ambilobe ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova ny rivotra any Ankafa ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonina hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 0,4 hatramin'ny 1 metatra.